Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 18 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 19 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy noho ny alondrano atonina vaventy avy atsimo. Hahery araka izany ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana ho roa faingo dimy hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja, mety hahatratra efatra metatra indraindray. Rahampitso, 18 aprily maraina, ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Morombe. Hihitatra miandalana any amin'ny Morombe hatrany Maintirano izany, manomboka ny takariva. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo ny morontsiraka voakasika. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja na An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolany aro, andrahona na andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifin-drahona indraindray, ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra indraindray. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy andrefana ny alina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho tonina adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny alina, hiovaova ny fisokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra hahatratra iray metatra indraindray.